misorana hatrany topolasy tompoko mbola tafaradalina aminay amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ama-TV atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany lafiny ny fitaterana avy hatrany nentsika manomboka ny fotoana amin'ity ariva ity tsy afaka nanainga ho an'ny Frantsa ny fiaramanidiny Air Madagascar androany araka ny fanamarana avy amin'ny maso ivoan'ny Frantsay dia voatery noraisina izao fanapahan-kevitra izao noho ny tsy faneken'ny fitondrana malagasy ny hitondran'ny sidiny Air France mpandeha avy any Paris iazo an'Antananarivo volasoa Ravelson. Norarany fitondram-panjakana Frantsay tsy gadona ny aminy zotra amin'ny Air Madagascar izay tokony anandray ny fiangana androany sy araka fanambarana avy amin'ny masovo Frantsay dia voatery noraisina izao fanapahan-kevitra izao noho ny tsy fanekeny ny fitondrana malagasy ny hitondrany ny sidina Air France mpandeha avy any Paris iazo an'Antananarivo na dia manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana azy izany tsy ho hiatra ny fanambarana dia ny mba ampitoviana lenta arabaritra amin'ny kompania rotonta ka samy afaka hitondra de mandroso sy miverina milaza ireo manam-pahefana Frantsay fa miandrandra vahaolana aingana manoloana izao toetra raha izao. Air France moa etsy andany ny fanangataka fahazondalana ny mba hiverena ny fifamoivoizana anabakabaka mandroso sy miverina mampitohy an'Antananarivo sy Paris manomboka amin'ny 9 oktobra ho avy izao ka isiny ny sidina intelo isan-kerinandro efa nanao fanambarana mikasika ny vidiny tapakila ity kompania fitanterana Frantsay ity 7,70 sy 500 euro ny sidina Antananarivo Paris ary 7,70 sy 700 euro kosa ho an'ny sidina mandroso sy miverina saingy mbola miandry ny fahazondalana avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy moa izy ireo. Izay ny fitaterana bakabaka fa hiditra amin'ny lafiny fitaterana antanety kosa indray sika mitaterana nanomboka ny 2 septambra teo ka hatramin'ny asabotsy 5 septambra teo ny fanatanterahana ny hetsika fisavanana ny opération an'ireo fiara mitondra ny larana WW izany ka sy ireo ihany koa mitondra ny larana vahiny na tratra 720 sy 504 ireo fiara anosavaina ka ny 307 ireo dia tsy ara-dalàna ho an'ny fiara mitondra ny larana WW fanadihadiana. Nahitam-boka ny hetsika voalohany fisavana ireo fiara mitondra ny larana WW sy ireo fiara mitondra ny larana vahiny na tratra 720 sy 504 nisan'ireo fiara voasava nandritra ny 5 andro nanaovana ny hetsika. Fiara 3700 mitondra ny larana WW no tsy ara-dalàna tamin'ireo fiara 220 sy 1000 voasava. 730 ireo fiara nitondra ny larana vahiny tsy nahavita ilay antsona hoe fitsirihana teknika na ny réception teknika tamin'ireo 5,700 voasava. Ho an'ireo fiara nitondra ny larana malagasy kosa indray dia 700 tamin'ireo 2,700 sy 2,000 voasava no efa lany paikandro na ny visite teknika 2,700 sy 500 no nahitana tsy fahatomombanana ara-teknika hafa. Tao anatin'ny 5 andro nanatanterahana ny hetsika fisavana dia misy fiara miisa 420 sy 410 nanatona ny fibe fitsarana fiarakodia nanatanteraka ny fanaovana réception teknika na ny fandraisana ara-teknika araka ny ambaran'ny tompon'andraikitra misahana ny fitsirihana ireto fiara avy any ivelany sy ny W reto dia mbola hitohy ny hetsika. Lafiny politika anisan'ny mpandray anjara atao anatin'ny fivoriam-be fa 570 ny firenena mikambana izay nitanterahana tany New York i Madagasikara ny asabotsy alina teo fa 20 volana septambra no nandray fitenenana ny Prime Ministre Tsay Christian anisan'ny nisongadina atao anatin'ny fandraisam-pitenenany ny firaisan-kina ho an'izao tontolo izao manoloana ny krizy Covid-19 fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry rakotoarsa. Miavaka tamin'ity taon'ity ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana tsisy délégation avy eto Madagasikara ny azo an'i New York ny solitenany masovon'i Madagasikara ao New York Andriamiarso Entso no mipetraka amin'ny toerany mpandray anjara atao anatin'ny trano fivorian'ny firenena mikambana atao New York ary nanolotra ny fitenenana ho an'ny Premier Ministre Tsay Christian izay nampita ny lahateniny tamin'ny alalan'ny visioconférence ny Premier Ministre izay niantso ho an'ny firaisan-kina n'izao tontolo izao manoloana ny krizy ateraky ny Covid-19. Tsy mifidy fa mahazo ny rehetra ny Covid-19 anisan'ny sosikevitra noentiny ny Premier Ministre teo anatrehan'ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana ny ametrahana paikady iraisana mikasika ny famokarana fanevitra sy ny vaksiny adiny amin'ny Covid-19
eo ihany koa ny fanamafisana ny fiara-miasa iraisam-pirenena eo amin'ny sehatra ny fahasalamana sy ny fikarohana. Dans cette perspective, il est devenu impératif de concevoir et promouvoir un nouveau concept avec de nouveaux instruments de réponse innovants favorisant les initiatives globales, régionales et locales dans la production des intrants médicaux, notamment des médicaments et des vaccins. Renforcer la coopération internationale dans le domaine de la santé pour favoriser les avantages comparatifs de chaque pays dans la multiplication des modèles adaptés au niveau de technologie et d'innovation atteints par les pays et pour promouvoir un accès universel aux pratiques innovantes et aux données scientifiques. Mettre en place des mécanismes de financement des systèmes de santé. Vu le défi mondial sur le plan sanitaire insufflé par le Covid-19, ces propositions ne pourraient se réaliser que grâce à une coopération sans précédent entre les nations, le monde de la recherche scientifique et médicale, le secteur de l'industrie pharmaceutique et les partenaires multilatéraux. Mihoatra amin'ny firenena hafa anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara hoy ny Premier ministre ny fampiasana ny CVO izay voka-pikaroha ny IMRA nambarany teo anatrihan'ny firenena mikambana hafa voafehy ny varanaretina Covid-19 teto Madagasikara satria dia teo amin'ny 3.600 ny tahany fahasitranana ary iray faingo 100 ny taham-pahafatesana. Nosoritany Premier ministre fa na misy aza ny krizy nateraka ny Covid-19 Madagasikara dia manenjika ny fahatarana ara-pandrosoana. Mitohy araka ny nambarany ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana ny ady amin'ny kolikoly ny fanamafisana ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Fanajana ny tantandalàna sy ny demokrasia dia natanteraka ny fifidianana loholo ny Madagasikara ny volana Desembre 2024 no ny fahitana ny fahataperany fotoam-piasan'ny sénatera amin'ny volana Janoary 2024. Dans ce cadre, d'importantes actions prioritaires sont engagées dans plusieurs domaines, tels que le renforcement de la lutte contre la corruption, notamment au niveau de l'administration publique. Garant d'une bonne gouvernance, les secteurs de la sécurité et de la justice sont également renforcés, malgré les effets du Covid-19 dans les ressources de notre pays. Le respect de l'état de droit et la promotion de démocratie responsable nous amènent à organiser les élections sénatoriales en décembre 2020. Vu l'expiration du mandat des sénateurs en janvier 2021. Marina fa fandroany zao ny Premier ministre Ratsai Christian no nitondra ny fiora Madagasikara teo anivon'ny firenena mikambana. Enombolana aty aoriana aiza ho aiza ankehitriny ny fametrahana ny mangarahara ny fiatrehana ny Covid-19 io no nizahan'ny firaisamonim-pirenena mirotsaka amin'ny fanaraha-maso sy ny fahatomombanana ny fanampiana mikasika ny Covid-19 novaliana tao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo androany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Manjavozavo ny fampiasana ny didibola Covid-19 indrindra ny amin'ireo caisse d'avance unique et exceptionnelle izay napetraka ny CCO Covid-19 hoy ny firaisamonim-pirenena mirotsaka amin'ny fanaraha-maso ny fahatomombana ny fanampiana mikasika ny Covid-19 tao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo androany. Tsy mbola misy ny tatitra arakasa sy arabola isam-bolana mifanaraka amin'ny lalàna velona hoy ny fanambarana. Laza ihany koa ireo firaisamonim-pirenena misehatra amin'ny fanaraha-maso ny fitantanana ny Covid-19 fa tsy ampy ny fifampidiniana eo amin'ny samposehatra fiarahamonim-pirenena sehatra tsy miankina ny manampahaizana ara-tsiansa amin'ny famolavolana sy ny fanjoina ary ny fanarahana ny PMDU. Tsy ampy ny fahafahana manaraka ny fampiasam-bola mifanaraka amin'ny Covid-19 izay miparitaka be loatra na teo aza ny fametrahana ny fonds de riposte Covid-19 tamin'ny volana Jolay 2020. Tsy misokatra amin'ny olo-pirenena ireo mpisehatra sasany manoloana ny fitakiana ny fahafahan'ny olo-pirenena mahazo vaovao marina. Tsy misy ny lalàna manamarika ny fepetra raisy ny mpanatanteraka. Miantso atrany ny fampiarana ny didim-panjakana laharana 2020-570 mikasika ny fametrahana ny fonds de riposte à la pandémie Covid-19 izay lany tamin'ny filakevitry ny gouvernement tany roa Jolay 2020. Eo ihany koa ny fankatoavan'ny comité de pilotage ny didibola isan-tsokajiny, ny famoahana ny lisitry ny tsenam-barom-panjakana sy ny fandaranasa ary ny fanangonana ireo fandaniana rehetra ao amin'ny CGMP.
takidizy ireo ihany koa ny famoahana ny tatitra arakasa sy arabola isam-bolana mifanaraka amin'ny feptaona voasoratra ny lalàna ary ny fandaminana ireo fandaninana ampiasaina talohany nankatoavana ny odidi-panjakana io. Ny CCOC, Hetsika Roy, M6 Tatao, OIMP, ONG ITS, ONG Ivoire, ONG Ravitsara, ONG SA, ONG Tolotsoa ary Transparency International Initiative Madagascar no miray feo ao anaty ny fanambarana io. Mbola anatin'izay Covid-19 izay hatrany mbola mitoetra ary misy eto Madagasikara nivalina aretina Covid-19 na izany aza nefa dia efa manomboka mihena tsikelikely ny olona mitondra ity valina aretina Covid-19 ity. Profesora Flortina Anta Marie Daniel. Ici tranga vaovao misa 13 teto Madagasikara araka ny filazako moa dia hoe tao anatin'ny 420 ora farany fa izy reto dia tsy tao anatin'ny 420 ora farany fa ho hitantsika eo moa amin'ny Tsipriana rehefa aveo fa nisy any ny vokatry ny fitiliana efa tany amin'ny ataoko hoe 2 volana latsaka tany fa rehefa aveo dia ho jerentsika ny Tsipriana izany 13 nisan'ny tranga vaovao hoentina amintsika eto anio zany raha 20 kosa nisan'ireo sitrana somatsara. Ny nodimandry dia tsy nisy ary tsy miova ihany koa nisan'ireo olona manao ny tranga misy fahasarotana na forme grave satria tsy nisy vaovao zany nanao forme grave mijanona 720 izy ireo nisan'ireo lavon'ny valana aretina koa dia mijanona 720 sy 200. Nisan'ireo olona fitambaran'ny olona sitrana kosa dia 740 sy 740 azafady sy 700 sy 400 sy ray alina ary nisan'ireo olona efa voatily mitondra tsimoka aretina moa zany dia 740 sy 790 sy ray alina. Nisan'ireo olona izay mbola mitsaboana zany ankehitriny dia 70 sy 10. Iverina amin'ny lafin'ny politika isika tany demokratika i Madagasikara ary malalaka ny rehetra amin'ny fanapahan-kevitra raisiny. Io no nambaran'ny Andriamatoa Andry Ratsivahiny solombavambahoaka ny IRD lany tao amin'ny distrikana Tsimondrano. Manoloana ny fanambarana nataon'ny vondrona panorama izay nilaza fa tsy handray anjara amin'ny fifidianana lohan'i Madagasikara amin'ny fa 2 vola Desambra izao izy ireo. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotosa. Raha ohatra ka misy ny tsy fahazotoany zareo handray anjara amin'izany fifidianana ny sénateur izay olona eto Madagasikara zay zony tanteraka mihitsy indrindra fa ao anatin'ny fanaran-dalàna ny fanaovana izany fifidianana zany izay lazainy zareo moa zany fa ny fanohatra zany zavatra misy dia zay aloha zany dia tiany milaza fa diso zavatra efa antaonany marotsika dia efa nafantatra fa tsy maintsy isy ny fifidianana sénatorial zany hoe raha vonona zany amin'ny fanaovana politika dia efa tokony niomana hiatrika ny fifidianana zany amin'ny vola taona 2024 dia olom-baovao indray ny eo amin'izany sénateur zany ka aminay safidiny azy rehefa tsy vonona zareo no akory atao fa io safidiny fidy lehibe io amin'ny mampanao politika tokony masaha misedra azany fifidianana zany. Ny mahakasika ny amena ara-pahasalamana dia izao zavatra zao tanteraka izany hoe tsy nazahoana vokatra ratsy be ny tranga nisy ny Covid-19 teto Madagasikara dia noho ny fahombiazan'ny fitantanan'ny fitondram-panjakana an'izany Covid-19 zany. Zany hoe tsara homana zany ny fanjakana nay napita an'izay hoe tokony atao manoloana ny vahoaka ary ny vahoaka koa dia tena isorana be dia be satria nanaraka ny toromaika izay men'ny fanjakana mba tsy hampitatra an'izany otrika aretina Covid-19 zany. Dikany dia izao hoe naomby zany fitantanana an'io ka raha ny fanajanonana ny amiana ara-pahasalamana dia aleo manaraka hatrany ny toromaika omen'ny fanjakantsika satria amin'ny fanjakana dia misy raha mitantanao ny resaka dokotera dia tsy ame zavatra ratsy ho an'ny vahoaka mihitsy amin'ny fanjakana fa dia alohantsika manaraka an'izay fa satsiny sasany hoe hita tsy ty Covid-19 ty. Ho an'ny Tomasina isika mbola amin'izay resaka fifidianana izay hatrany toy ny zava-misy manerana ny nosy dia nisokatra androany ihany koa ny fametrahana ny antoro-taratasy filatsahako fidiana oloholon'ny Madagasikara ao amin'ny faritany Tomasina ao amin'ny bureau-ny OVEC ao Tomasina izany mitatitra ny anininy vaovao izay maresaka miray.
Nisokatra androany fametrahana antota taratasy filantsako vidiana ololo Madagasikara ho an'ny faritany Tomasina ihany koa ao amin'ny birony OVEC no androtsahany izany. Izany asany eto amin'ny OVEC ny Tomasina izany moa zany dia misokatra manomboka androany fa 20 septambra 2021 ka tsy farana raha tsy amin'ny fa 20 volana oktobra 2021 amin'ny 10:00 eto moa zany dia ny ekipan'ny OVEC Tomasina dia manasa anareo rehetra maneritreritra hoe hilatsaka hovidiana amin'izany fividianan'olona zany mba ho tonga aty aminay anantona raha ohatra hoe misy zavatra tsy mazava satria ato ny ekipan'ny OVEC Tomasina efa vonona andrainareo rehetrarehetra amin'ny fanontaniana sy amin'ny anampy anareo amin'izany fanamboarana dossier izay ho karakarainareo zany. Atsipiko eto moa zany fa ny lalàna dia miteny hoe amin'ity fividianana l'olona aty dia tsy ny vahoaka mivantana no mifidy ny olona fa ireo izay resantsika hoe grands électeurs, izany hoe ireo ben'ny tanàna sy nireo conseiller amin'ny au niveau ny commune tsirairay aty amin'ny district'ny aty amin'ny province-ny Tomasina. 5 tapitrisa ariary ny caution ho an'izao fifidianan'izao ka ny lisitra no mandoa azy ho an'ny Tomasina manokana dia l'olona roa no fidiny ireo ampifidy vaventy. Roa zany n'olona hovidintsika aty amin'ny province-ny Tomasina. Izany hoe amin'ny anankiroa io dia ny liste ny candidat tsirairay avy dia manolotra olona anaky 5 mba ho ao anatin'ny liste zareo. Eto moa zany dia izay ato amin'ny CENI dia manazava ihany ao antsika rehetra maneritritra hilatsaka fa ireo olona anaky 5 ireo zany hoe roa zany no fidiana fa roa zany no olany fa ny zareo anaky 5 dia tsy maintsy manamboatra ny dossier rehetrarehetra zany hoe mitovy daholo ny dossier ho amboarin'ireo olona anaky 5 ireo. Raha ohatra ka misy anankiray amin'ireo tsy mahafeno ny fiapetra zany hoe tsy mahafeno ny dossier izay ilaina dia mety ho motifana rejet na ohatran'izany le dossier zareo ka hatretiko zany dia efa manentina zareo mialoha hoe karakara mialoha ny taratasinareo rehetrarehetra mba ahafahanay tsy afara amin'izany hoe anao rejet na dossier zany. Tsevinatrano fa ny 12 Desambra 2020 avy no fotoana voafaritra anatontsana ny fividianana l'olona ny Madagasikara nilaza ny tsy handray anjara amin'izany ireo antoko mpanohatra. Mbola janona amin'ny lafin'ny politika atranitsika mikasa ny anao etsika ampilaminana ny antoko tamaminy asabotsy izao. Manoloana izay dia nametraka taratasy fangatahan-dalana teny anivon'ny préfecture de police izy ireo tamin'ity androany ity. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Nanatitra taratasy fahazon-dalana anatatosa etsika ampilaminana tetsy amin'ny préfecture de police ny antoko tamamy amin'ny sabotsy izao moa no nikasaina anatontsany izany. Natonganay ity zany dia nanamafy an'izay daty napetraka amin'ny 3 dia nitondra amin'izay demande ana fangatahan-dalana ahafahana mampidina an-dalambe sur place manao etsika pasifika eo anivony eo anoloana ny ministère amin'ny kolotsaina amin'ny 3 ny asabotsy ho avy zao amin'ny folo io. Nomena ny anarana hoe sifisispa ny etsika fanoerana ny fanilikiliana amin'ny endriny samihafa no tanjona amin'izany. Natsona ny ireo zay mahatsiaro tena sy mahatsapa an'izany hoe tena misy tokoa miendrika afanilikiliana nankolaka amina mivantana mahazo ny faritra mahazo ny anivon'ny ahitana an'izany koa ny anivon'ny ministère isan-tsikatsiny toy ny hoe fanalana ny ireo ECD io ihany koa ny mpivarotra tafiditra ao anatin'izany hoe endrika fanilikiliana sy ankolaka na mivantana io ihany koa ny endrika amina nomination amina aux emplois de l'État ahitana taratra an'izany daholo indrindra
ny tsy fianona ny antoko politika apsikady zany eto amin'ny tany sy mifanjakana ny afatra izy ireo amin'izay hoe tsy fianona zay dia marika ihany koa fa misy ny endrika fanipitoliana na mikolaka na mivantana. Raha ny fanambarany tamamisy dia efa maro ireo fikambanana sy antoko politika no namarin'ny antso izay nataon'izy ireo. Lafy ny teokarena miteraka resaka be ny tolo-dalàna nanova ny lalàna mikasika ny pakina ny pôle anti-corruption nitondra ny heviny mikasika an'izay ny tale général ny Samfine ny andendinina avy hatrany miaraka amin'ny namana Claude Solution sy Mamy Rasamuel. Ny Samfine moa anatin'ireo rafitra izay nomena andraikitra iady amin'ny kolikoly araka ny lalàna 20 sy 2020 ary raha nanaratsika teny amin'ny aina manjery dia isan'ireo naneo ny heviny amin'ny tolo-dalàna zany zay hoentina manova ny ao amin'ny pôle anti-corruption tsy miala amin'ny hevitra rehetra zay naposaka tamin'iny zany Samfine satria dia nanana ny fomba fijeriny ary mampiseho tanteraka ny firaisan-kinany amin'ireo rafitra zay hoentina miady amin'ny kolikoly toy izay ny pôle anti-corruption. Ny an'ny Samfine dia tsotra ny fomba fijery andraikitry ny fahefanam-panao lalàna ny manao tolo-dalàna ary izay no isan'ny zavatra tokony ho jereny eto amintsika hoe samy mandray ny andraikiny rehefa fahefanam-panao lalàna dia isan'ny andraikiny zany ny mijery inona ny lalàna tsaratsara kokoa ka n'izay zany dia amiko dia tsara rehefa mandray ny andraikiny ny ao amin'ny fahefanam-panao lalàna misy olombavambahoaka zany amin'izay hoe hevery ny anatsarana ny lalàna misy eto isan'izay lalàna mba niady amin'ny kolikoly fa eo amin'ilay fomba fijerena azy na fomba hoety manova amin'izay no hoy aho hoe tsaratsara kokoa amin'ny zavatra ohatrany raha misy ny fifanantonana na ny filakevitra sanatria misalovana ny asa nizaniza fa mety mahatsara zavatra kokoa ny antony dia satria raha miresaka pôle anti-corruption anao voarotaona ny asa io rafitra io ary raha mikitika lalàna momba ny pôle anti-corruption anao tsy ny lalàna iny ihany no voakitika fa ny fomba fiasan'ireo rafitra zay natao anatanteraka ny ady amin'ny kolikoly dia eo zany no aho hoe so dia mbola fotoana amin'izao isian'ny fifanantonana sy ny fifampidiniana amin'ny hoe tena amoahana volavolana tolo-dalàna anankiray zany izay tena misy ny hevitra sy ny fandraisana anjarany tsirairay amin'ny anatsarana ny tontolo ny ady amin'ny kolikoly tsisy lalàna tsy natao hovana ny lalàna tokony hivoatra araka ny toetrandro ary ny lalàna tokony ho atsaraina foana atrarana foana izay tanjona tsaratsara kokoa tianao azo ary raha ady amin'ny kolikoly mitadiavina dia mbola lavitra ezaka ka zahay zany dia tena vonona tanteraka nitondra ny fomba fijerinay nitondra ny anjara birikinay amin'ny anatsarana ny lalàna na ny momba ny pôle anti-corruption na zay lalàna hafa everitsika fa mbola tokony ho atsaraina fa everiko fa tsy an'olon-drery mantsy ny ady amin'ny kolikoly tsisy olona afaka miteny hoe zahay dia mahavita an'io rery tsy mila nizanizy zay fa zahay ihany dia mahavita an'io ka rehefa misy zany ny eritreritra ohatran'ireny zahay aloha dia vonona foana indrindra rehefa tonga ny atao hoe fangatahana fanomezan-tanana avy amin'ny kolafy rehetra na ny raha ina moa ny androm-panjakana toy ny fahefanam-panao lalàna zany na ny fahefanam-panatanteraka dia zay no anjara asana eto anjara asan'ny Samfine anjara asan'ireo rafitra miady amin'ny kolikoly ka eo zany no ataoko hoe tsara ilay finiavana everiko hoe mbola misy ny fomba mety hanatsarana azy. Ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus sy fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandra ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ao nelanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoina mampiampona 910 raha mila fanampanazavana. Madagasikara mandresy ny coronavirus.
Je supporte mon équipe où je veux, quand je veux. Êtes-vous abonné à Canal+? Créez gratuitement votre compte MyCanal. Les bouquets Canal+. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Mpanendaka iray no lavon'ny balan'ny polisy ary roa hafa mbola karona tetsy amin'ny 67 hektara. Jiolahy ampolony ny rongo fitaovam-piadiana no nanafika ny tanàna ny Dango any amin'ny renivohitry ny distrikan'ny Faratsio. Ireo indray no isan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay iarahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Lehilahy iray tompony vondrona zava-misy eto Madagasikara sy maniran-tany no samborin'ny polisy no ny fanaparitahana sary horonan-tsary mamofady fiantsiana adiboky sy fanompana olona ary fanalambaraka mpitondra fanjakana mpanao politika sy olon-tsotra ao anatin'ny Facebook. Mampatsiahatra any moa ny polisy-pirenena fa tompony andraikitra amin'ny vaovao mivoaka ao amin'ny pejina vondrona tantaniny ny administrateur ka tokony ho mailo hatrany aranaramaso izay vaovao mivoaka ao. Mpanendaka iray anolavon'ny balan'ny polisy ary roa hafa mbola karoina io no vokatry ny fanendana izay nitranga teny amin'ny 67 hektara. Araka ny fantatra dia nitondra sabatra lavalely ireo olon-dratsy izay nanendaka lehilahy saika anaty-trolona teny 67 hektara. Rehefa azon'izy ireo ny vola sy ny entana dia nanendaka vehivavy andeha hivavaka indray izy ireo ka lasa tamin'izany ihany koa ny vola sy ny baiboly. Nisy polisy nanao fanamiana sivila nefa nahatsikaritra ny zavaniseho saika ampiasa ireo fitaovana maranitra ireo mpanendaka ka voaterina ampiasa hery ny polisy ary voan'ny bala teo amin'ny takiba ny mpanendaka iray ratra izay nefara tamin'ny fahafatesany mety ho ny fikarohana ireo namany. Jiolahy ampolony mirongo fitaovam-piadiana no nanafika ny tanàna ny Dango any amin'ny renivohitry ny distrikany Faratsio Antsirabe ny aliny izy malasa teo. Tokantranona mpivarotra anisan'ny mpanambola ao an-toerana no lasibatra tamin'izany. Voka indray mpianakaviana iray namony aingy no tifirany ireo jiolahy olona telo hafa naratra mafy lasan'izy ireo tamin'izany ihany koa ny vola finday ary fahana maromaro izay hitany tao an-trano hatreto arola ihany izay ahina ho ny fandray tendro tamin'ireo jiolahy no efa voasambotra ny polisy mitoy ny fikarohana. Vaovao anivon'ny ministeran'ny fitsarana ho fanovana sy ho fanatsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana dia nisy ny fampiofanana momba ny serasera ho fanovana fitondran-tena nomena ireo lehibe ny mpiandraikidrara sy ny mpiandraikidrara ary ireo mpiandraikidrara mpanampy etsy amin'ny ENMG tsara lalàna. Mitondra ny andindinin'izay vaovao izay ny namana Lovaramanatsoa Mamy Rasamboely. Maro ireo ondrona nisy eo anivon'ny fitsarana ka dia hemana ratsy tarehin'ny tontolon'ny fitsarana izany araka ny nambaran'ny mpitahiry fitompoka sehampanjakana ministry ny fitsarana Andriamatoa Andriamaefarivo Johnny Richard raha nanokatra ny atrikasa momba ny fampitana ny serasera momba ny fitondran-tena mba ho fanatsarana ny kalitaon'ny tolotra ao amin'ny fitsarana ny tenany tetsy amin'ny ENMG tsara lalàna. Nareo no tsy malala angefa ny conseil de discipline ange mandeha. Misy ny mpitsara mandahandalo efa nandalo mbola isy andalo ndraiky io zany zao atsoatsy zany dia misy ny greffe kio mandalo misy ny pénitentiaire mandalo misy ny sasany ao anatina poursuite judiciaire mpitsara marina fa mety tsy tao mampitsara azy ny sasany ohatra voahentsika ny directeur knapsa taloha ke mpitsara fa sao dia tsy fantatsinareo misy kio ny mpitsara zay mandalo famotorana any am'izao tsika miteny zao dia hitantsika eo zay fandehany zany. Natao an'ny lehibe ny ny prakidrara sy ireo mpiara-miasa aminy ity atrikasa ity hanamafisana ny fahaiza-manaon'izy ireo sy amerenana indray ny fatokisan'ny vahoaka amin'ny fitsarana. Tetikasa natao fitondram-panjakana zany sy fanatanterana ny baiky nomeny filoham-pirenena ilay hoe fanovana ny fomba fiasa mba hiverenany fatokisany rehetrarehetra ny vahoaka zany amin'ny ankapobeny sy koa mba hanatsarana ny ato amin'ny tontolo ny fitsarana amin'ny raha ny asanay manokana zany jerena. Anisan'izany zany zao formation zao zany hoe ohatrany hoe sady manao karazana fanamboarana vaovao zahay
mametraka ny rehetrrehetra amin'ny toerana tokony azy no manao fanantanana no manamafiorina zany ndraiky efa zay fananany zareo dia ny mba hitohizan'izay amin'ny fotoana tena maharitra ka rehefa hita soritra zay rehetrrehetra zay rapitso dia angamba mety hazo ny valibabena avy any amin'ny vahoaka izahay hoe io fa misy fiezahana mandeha any fitsarana. Ho tototsaina amian-dalana ny fampiofanana ho andreo mpisitraka manodidina ny 80 eo hatramin'ny 7 oktobra ho avy zao. Mbola anatin'ny vaovao ihany ao amin'ny ministeran'ny fitsarana nanatanteraka fitsidiana ara-panajana ny ministry ny fitsarana ny maso indiana miasa sy monina eto Madagasikara nivoatra nandritra ny fiaonan'ny rotota ny fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny tany rotota. Mamra Samuely sy Lovara Manatsoatra. Nanatanteraka fitsidiana ara-panajana ny mpitahirin'ny fitomboka seha-panjakana ministry ny fitsarana Andriamatoa Andriamaefarivo Johnny Richard teny amin'ny braony ny faravoatra ny masivo indiana miasa eto Madagasikara Andriamatoa Abay Kumar isan'ny votra nandritra ny fotoana ny fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotonta eo amin'ny sehatra maro samihafa. Fiara-miasana maro-batotra kokoa zany hoe misy an'ilay hoe coopération judiciaire zay rehefa misy atavoina raha tsy mitsangana amin'izareo any ataona teratany gasy dia tsika mba afaka mamakary zany le anatika ka mampiarina ty amintsika dia torapizaniko iny amin'izareo zany ka izany zay mbola tsy misy ka efa eo an-dalam-panatanterahana sy ny fijerena momba zay zany zay rotota ary raha vita izany zavatra zany dia ho tanterahana ampabe-maso sy amin'ny fomba ofisialy amin'ny alalany fanovana sini ka raha anatin'izay zany natonga manety moa izy an-daniny mitondra an'ilay vahiny vaovao voatonga ao amin'ny ambasadiny zareo zany dia mampiseho an'io mpiara-miasa amin'izareo zany mba ho fantatry ny fotoram-panjakana malagasy etiny zany dia mba ho fantatry ny mpiara-miasa ny ministeran'ny justice ka dia misaotatetsaka amin'izareo zany amin'izany fanamafisarona ny fihavanana sy ny fandraisana zay efa tsara ary mba tohizina tsaratsara kokoa. Maro sehatra iarahany Madagasikara sy any-miasa sy fanakalozana raha tsy tanisa fa-tsy ny fanabeazana ny teknôlôjia ny fitsaboana ny fambolena ny fizahantany ny fandriam-pahalemana ary ny fitsarana ihany koa. Nanamarika ny fotoana ny fanoloran'ny maso ivo indiana boky maro loko mifehy kolontsaina indiana ny ministry ny fitsarana. India for a million visions. Madagascar, Excellency, I call it as the magical Madagascar. Yeah. Madagascar magic. So we have incredible India and magical Madagascar, both very beautiful countries, and you know. Ho any andreo kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity nitambatra ireo be ny tanàna sivy ao anatin'ny district Antsiombe ary nanangana fikambanana izay ivondronana izy ireo hiatrehana ny fampandrosoana naneo ny fahavononana ireo be ny tanàna mivondrona ao anatin'ity fikambanana ity ny amin'ny fiara-miasa amin'ny solombavam-bahoaka voafety tany Tsiombe. Fanadihadiana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorza. Nandrafitra fikambanana iray ireo be ny tanàna sivy ao amin'ny district ny Tsiombe faritra Androy ka lany filoha hitarika azy ireo Andriamatoa Tolia Bernard. Ny fona tamin'ny gouvernora ny faritra Androy Andriamatoa Sotsa Tsimandilatsy Maro ny vahoaka ny Tsiombe nandritra ny fandalovan'ny tany an-toerana omaly sy nanatitra ny tamin'ny karamany ireo sefoky tany enim-bolana tamin'ny alalan'ny be ny tanàna sivy mandrafitra ny district ny Tsiombe Androy. Mifona zahay izahay anareo sivelahy fa diso zahay fa mifily azy fa magnaraka zahay tompoko lahy sy tompoko vavy dia mba vazoareo eo fa tena tonga saigny zahay fa ka izy ity zany sagnatria resaky lasa hadalagna ty fahendreagna ka manomboka izao rehefa nagnandrahy dia mifona maareo. Faharoa dia mitolika aminao gobernora vazo matetiky zahay satria izahay iamohombety akinya ay satria izahay tsy managna député enjehigny député Jean-Michel kesterany Ambombey enjehigny re samba amizao fitondragny Andry Rajoely zao mba misokaky Tsiombe. Samy andro atsiraka voky nahazaho ay zao jiro zao avy ty Andry Rajoely mahazo jiro maimay foagna Tsiombe pembe ho avy tompoky hanampaka azy gobernora.
Ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny commune Sivy mandrafitra ny district Antsiombe dia nanao fanambarana iraisana fa tsy hiara hiasa amin'ny solombavam-bahoaka Masy Golamali Intsony. Voanivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ny ministry ny fiarovam-pirenena ny général Rakotondrina Risara no misafidian'ireo mpianatra andian'ny fahatelo mitondra ny anarana hoe tsinjo amin'ny sekolim-pirenena amin'ny fitantanana ny raharaha-panjakana na ny ENAM izany ho ray mpia azy ireo fanadihadiana vola ravoaly. Ianjeny fahatelo mitondra ny anarana tsinjo izay manaraka ny lalam-pifanana fianarana ambony ao amin'ny fitantanana ny raharaha-panjakana ao amin'ny sekolim-pirenena amin'ny fitantanana ny raharaha-panjakana ENAM dia nisafidy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny général Rakotondrina Risara ho ray mpiay azy ireo. Nisy ny fionan'izy ireo ny 15 septambra 2024 teny amin'ny ENAM Androibe. Narahana famelabelaran-kevitra nataon'ny ministry ny fiarovam-pirenena izay natrehany ministry ny asa-panjakana sy ny ministry ny fitsarana namaran'reto mpianatra ireto fa azo raisina ho modely ny jeneraly amin'ny lalana ny diaviny ka natonga azy ho mpiasa-panjakana ambony. Manana toe-tsaina mivelatra amin'ny lafiny maro ny ministra ka ankoatra ny maha-miaramila manamboninahitra jeneraly azy dia navita fianarana ambony tamin'ny fiarikarena ny fiarahamonina izy. Azo lazaina tsy ampiambambana fa mahafehy ny tantaram-pirenena ihany koa izy noho ny fianarana narahandy sy ny fandalany ny tontolony ny kolotsaina. Amin'ny maha-ministra ny fiarovam-pirenena azy dia afaka mizara sy mampianatra ny tetim-panorona momba ny fiarovana izay vato fanorona tsy azo idovirana amin'ny fizoran'ny fampandrosoana ny tenany. Porofo mivaingana amin'izany faiza manao izany ny fampiarana ny fanavaozan-drafitra misy eo amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena sy eo anivon'ny tafika. Ho fanampiana ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana baccalauréat dia mpianatra misy 500 eo anatin'ny boriboritany fahaenina no omeny jeune team cours d'appui maimaim-poana. Mamitra indrindra ny vaovao mahakasika izay ny namana Volasoa Ravelson. Mpianatra hiatrika fanadinana baccalauréat eo amin'ny 500 eo no hisitraka cours d'appui izay karakarain'ny jeune team etsy amin'ny boriboritany fahaenina. Akatoko ny fanadinana baccalauréat zao dia mikarakara toro maimaim-poana ho an'ireo tandora analabaka ny tandora tima eto amin'ny faritra Ambohimanarana. Noho ny antony amena moa dia maro ireo ankizy tsy dia miditra an-tsekoly nandritry ny volana marsy iny dia nararotina mihitsy hoe betsaka ireo ankizy sy afaka andovola dia ekolazy amin'ireny cours maro samihafa ireny ka nampianay izany ireo ankizy izay sahirakirana amin'izay mba hanjato an'izay akora maimaim-poana izay. Nanomboka androany izany cours izany ary tsy farana raha tsy amin'ny fanombohan'ny baccalauréat tanjona ny anohanana ireo mpianatra rehetra izay voakorotana moa ny taom-pianarana noho ny krizy ara-pahasalamana. Izany dia aoriana fahafahafan'ny cours isy fanomezana kely moa izany misy fanampiana kely izany trousse complet kely omenay ireo ankizy. Zava-dehibe ho an'ireo mpianatra ny fisiana cours toy izao. Lesona tany ampianarana ihany na fa ndraindray tsy mafola teny dia afa ihany fa mireraky ampianarana miara-mamery eo. Ny tena mahazava-dehibe an'ilay cours moa izany dia noho ny tsy fahampiana tsara ny révision tany amin'ny kilasy nianarana teo aloha dia hoazahana izany zareo fitenina sy azavaina tsara ny zavatra tsy azo. Ihany satria volana be izao tsy mianatra dia zara misy amin'ny korito mba hamerenana izay tsy hay sy ampahafantarana izay tsy hay. Aharitra eo amin'ny 3 herinandro eo izany cours izany rahatsevina dia ny 9 ka hatramin'ny 13 oktobra izao no anatotosana ny fanadinana baccalauréat. Ho any Ambositra kosa indray isika mandeha ireo asa fanamboarana sy fanavaozana ireo foto-drafitrasa ao amin'ny commune Renivohitra Ambositra. Tanjon'ny commune ny ametraka foto-drafitrasa isa-pokotany mba hisiny ny fampandrosoana aingana. Mamitona ny vaovao mbola tiana Rarifson. Foto-drafitrasa iray ao anatin'ny taona iray ho an'ny isa-pokotany izay ny tanjona napetraka ny commune Renivohitra Ambositra. Efa nisy ary ny zava-bita araka ny fanazavana nomen'ny ben'ny tanàna Ramatoa Omendraza Aingo ho anisan'izany ny fanomezana hazavana indray ny tanàna mba ialana amin'ny tsy fandriampahalemana, ny fampidirana rano fisotro madio sy ny fanavaozana ireo toerana fialamboly sasany.
izany ovaina ho pave kosa ireo lalakely ihany antoerana ho an'ny tsena indray dia manentana ireo mpivarotra mba hanaraka ny fandaminana izy satria tokony samy tompona ndraikitra avokoa na ny mpitantana na ny vahoaka entina na dia tsy manana lela vola midangana hanatotsana ireo fotodrafitrasa ireo aza ny komina hoe Ramatoa Bentanana dia ny kely ananana no ahiratra komina mamiratra no tanjona ho an'Ambositra izay ahitana fokontany miisa 520. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy isika ny sesesesiny Dory Tanety teny Ambotravao Carion omaly tamin'ny rotolakandro teo no nanomboka nyrehitra ny tanety ary tsy voafehy izany raha tsy tamin'ny 9:00 anisan'ny andalo teny aterana ny namanay Claudia Rasolution sy Mami Rasamuely. Ny tamroa zany le hafa nomboka tamroa atoandro teo le hafa dia efa namony any zay fa tsy voafehy mihitsy le izy. Le izy tena dorana fananina mihitsy le satria nomboka hatrany tapony any misy olona efa nanao hazo tato ambony tato nanao panao charbon dia efa maty le hafa zany dia maninona izy efa lasa le olona dia ohatran'ny mety tsy voadio an'zareo tsara le izy na ohatran'izany dia nitatra le zay zany ny olana amin'le manao charbon koa ny tena mariny le ohatran'izao le mahay ohatran'io le satria io ihany avy amin'le charbon ihany zany mitatra mandoro an'le tanety. Zay zao eto amin'ity toerana misy anay ity zao 40 hectares zao ny andrasina eto dia nanomboka tamin'ny herinandro ambony zao zay nitony sesisesy foana may foana tety dia namonjy foana zay aty ngamba mety mbola eo amin'ny 1 hectare eo ngamba tsy dia tena lava be fa nefa io raha atao hoe mety mbola para iny andro mbola mihoatra dia an'izay io fa ty ala atao ambany ty manko zay efa voavidin'olona izy io dia zay zany mba miteny le olona hoe mba izay mahatonga ny miaro anazy eo satria misy tompony reo miara-namono afo teo io. Inona kosa aloha tena miteny ohatra takany hoe mera zany na ny Bentanana miteny mihitsy zany hoe mba hoe aleo zany le izy mba tsisy mamonomono fa le izy nefa ny ohatrany hoe izy ny raha vao le teniteny ohatr'izay fotsiny koa fa tsisy teny hoe fanetanana ny vahoaka aty amin'ny fotony aty dia tsisy dikany zany raha vao miteniteny fotsiny any amin'ny latabatra zany aleo tsy atao an'izao fotsiny izy dia mila tsy raha zany fa tokony entitra mihitsy zany hatrany amin'ny lehibe fokontany tena mba manakina ny olona tsirairay dia hoe raha misy tratra dia zao ny sazo mahazo an'olona dia mety mba mahatahotra le olona fa raha vao miteniteny fotsiny any ambony any ianao zany dia tsy mila tsy raha zany. Tsisy olona namoniny raha ty afo ty zao dia ambony aminay ty tsisy fokontany namony mihitsy teo fa arak'izay le teniko zay hoe ty ambany ty zao hoe efa nisy olona mividy ho azo ambany io ho ataony charbon hazo ngeza be koa mantsy izy io fa misy voakapa zao any ambany any efa eo amin'ny 2 hectare eo io dia mba matahotra zany le olona dia zay mahatonga mba mamonomono miaroaro an'le afo mba tsy hitatra be eo fa raha ny fokontany zany ohatran'izao tsisy nefa tokony raha io zany raha tena hoe olona maromaro na ataoko hoe misy eo amin'ny 20 mahery eo fotsiny ary mamono dia tena efa maty efa ela be fa tsisy namono tsisy eto zao ny fokontaninay mantsy zao raha hoe miala avy any le olona mety eo amin'ny atsasakadiny izy dia tonga eto nefa zao tsisy olona hatramin'ny tamin'ny roa teo amin'ny roa tsisy olona namono. Lafin'ny fanatanjahantena maraparana ny vaovaontsika amin'izao alina izao mpanazatra sy atleta misa 220 ho an'ny taranja fibatana Vonjamby no manaraka fiofanana mandritra ny herinandro etsy amin'ny kianja mitafina Korondrano naka ny mari-pahaizana niveau 1 sy niveau 2 amin'izay mpanazatra izay ny asabotsy teo no nitaterana ny lanonana famaranana izany fiofanana izany fanadihadina. Tsy ifaninana fotsiny fa sady afaka ampianatra ihany koa ireo mpibata Vonjamby Amperinasa. Mpibata Vonjamby Amperinasa sy mpanazatra misy 120 ary nahazo ny fifanana ka nahazo ny mari-pahaizana niveau 1 sy niveau 2. Tanjon'ny fédération amin'izao fifanana izao ny ahafahan'ireo atleta izarany traikevany any amin'ireo atleta isaky ny faritra misy azy tsirairay avy. Tanjona moa zany dia tsy ho atleta foana zany ny atleta anankiray rehefa vita ny carrière sportive fa tsy maintsy tantana izy ary na ho lasa mpanazatra na ho lasa mpitantana dia ny tanjon'ny fédération dia efa mitsindro sady araka ny teneny foana hoe tsy relève-na atleta ihany ny tenin'ny tediavin'ny fédération fa tsy maintsy manomboka zao zay dia efa mikarakara ny relève-na administrateur sy ireo technicien isaka marathon. Mpandaharam-potoana angambany amin'ity taona ity aloha zany dia tsy misy tsony fa ny fivorim-befanao isan-taona no ho ataon'ny fédération
na amin'ny volana novambra na amin'ny volana desambra arakaraky ny zava-misy atrehantsika amin'ity ame anara-pahasalamana ity ka ny tena objectif ny fédération dia ny qualification farany ao ataon'ireo atleta amin'ny volana entre mars et avril izay atao any amin'ny nosy Maurice zany amin'ny fifantenana ireo any amin'ny Jeux olympiques 2021. Dia misaotra anao hatrany tompo lasy tompo vavy niara-dalina taminay tamin'izao alina izao, misaotra anao ihany koa nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany, saorandreo namana rehetra teknisianina sy ireo namana mpanao gazety niarana nitosany vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana ny tenako amin'ny manaraka, veloma tompoko.